Fifaliana ho andray ny manoloana antsika ary azo antoka fa efa eo avokoa tsika manoloana ny fahitalavitra izay hiaino ny tenin'Andriamanitra indray amin'ity androany ity. Inoana fa efa miasa ny fanahy ary hiasa hatrany ny fanahy ka dia ahita fifaliana sy fahombiazana isika manoloana n'izany fahitalavitra izany. Melohan'ny hafatra izay hoentiny eto satria hiresaka Jerosalema vaovao isika. Hoe inona moa zany Jerosalema vaovao zany dia andehantsika hiara hivavaka. Ry Andriamanitra ray be fitiavana, rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy ianao ary mankasitraka mihitsy ny amin'ny faneho-pitiavana asehonao anay nanomezanao n'ilay zanakao ary efa lasa namaky ny lanitra zany zanakao zany dia Jesosy Kristy ary verina indray andray anay ho any amin'izany lanitra izany ary mbola iveriny eto indray aorena ny arevon-taona ka andova n'ilay Jerosalema vaovao izay. Izany no afatra hoentina amin'ity androany ity. Aoka mpiteneninao amin'ny fananao ny tenako ary mpiainy kosa sy manatrika izao fahitalavitra izao dia ahita ny famarinanao sy ny fahombiazanao ary ny fanahinao eo anatrehan'izany lesona izay tiana tsoany izany. Teny vavaka tononona aminaranao Kristy irery ihany. Amen. Mankasitraka atsika ary androany dia tombotsoa fifaliana ho any miaona sy manatry maso indray rahana eto ao anatin'izao fahitalavitra izao. Ny lohateny androany dia hoe Jerosalema vaovao. Efa enitsika zany ary efa misy ary hira mihitsy malaza maneran-tany Jerosalema vaovao. Mety fehira fotsiny, mety feandihizana fotsiny fa amin'ity androany ity dia inona marina moa ty Jerosalema vaovao ty. Zay azo antoka fa mbola ao anatin'ny fitiavan'Andriamanitra, ao anatin'ny fanehoan'Andriamanitra ny famondram-pony ka tsy avelany mihitsy ny zanany zay miaraka aminy ary zay miara-mandova amin'ity Andriamanitra tia fa tsy maintsy omeny an'izany Jerosalema vaovao zany. Andeha ho jerentsika ny toetoetry ny Jerosalema, andeha ho fantaritsika ny mombamomba ny Jerosalema ary zay efa nomanin'Andriamanitra ary azo antoka fa na ny mpihira azy dia samy redina hoe zao ny akantony zany Jerosalema izany. Jerosalema vaovao. Ny toko sy andiny ny malaza n'izany dia efa fantatsika loatra ao anatin'ny Baiboly be da be ary tsy tambosaina miresaka Jerosalema. Mizara roa izy io. Ny ray Jerosalema efa nisy fa izay teo amin'ny andron'ireo Israely sy ny Joda ary anisany renivohitra anankiray ity Jerosalema ity. Fa misy koa ilay Jerosalema izay andrasantsika vaovao na Salema vaovao izay tsy hoe ilay intsony rehefa isehony amin'ny ranolanitra Kristika ho any an-danitrasika dia aveo indray ampidininy etya andova an'izany Jerosalema vaovao zany. Fa andehany ho sarity kely ny sainareo ao anatin'ny boky anankiray izay nisoratan'ity mpanompovavin'ny tompo ity mpanoratra anankiray izay nalaza fa izay zany Ramatoa Ellen White izany ary namela tahiriny antsoratra be da be indrindra makasika ny Jerosalema izay nisy teto ambonin'ny tany ary makasika ny Jerosalema vaovao. Dia zao indray mandeha rehefa tonga teto tany Jesosy dia miaraka tamin'ny mpianatra izy ary nitoro ny tenin'Andriamanitra nanambara fa tsy maintsy verina indray Jerosalema vaovao na ilay Edena vaovao izay tandindony ilay Edena fa izay simba sy rava teo anatrehan'ny fahotana tamin'ny androny Adamaseva ary nakarina moa zany Edena vaovao zany ary io indray no ampidinina ety ambonin'ny tany ary sitraka n'izany Jerosalema vaovao zany isika. Fa efa tandindona izay nisy teto ambonin'ny tany nefa ny Jerosalema ary mahafinaritra ny tompo mihitsy ny mandeha amin'ity tempolo tao Jerosalema ity ary indray andro rehefa nitoro ny filazany tsara ny tompo dia resy lahatra ary tamin'ity fotoana izay efa amaraparana ny fiainany teto ambonin'ny tany dia niakatra ho an'ny Jerosalema izy. Tamin'izay fotoana izay izy no anisany niaona tamin'ireo vahoaka marobe ary reraka izy dia lasa izy nitokana kely tery ambony tendrombohitra fa rehefa tonga teo indray izy dia zao ozy Jesosy andetsika hiala sasatra mba hitokana kely fa reraka ery amin'ireo tendrombohitra ery ampitany rano mba tsy ho antsony reto vahoaka reto fa isika sy ny mpianatra ihany no andeha hoeny. Lasa zareo tao ambadika izany dia gaga ny vahoaka hoe taon'ny laozan'ny tompo sika, taon'ny laozan'ny Jesosy tsika, aizy izy ilay zanak'Andriamanitra
izay afaka manao zavatra mahagaga eo amin'ny fiainantsika. Jesosy moa nandeha nitokana ary tao ambadika izay fitokanana izay no indro efa indreto ndray ny vahoaka, sasany nandeha tongotra, sasany nandeha sambony ampitaneo renirano ary nagaga dia zao ilay vahoaka ndray nitonga talohan'i Jesosy izay nitokana. Tsy nahazo aina akory mpianatra sy Jesosy fa dia indreo fa tonga onena azy Jesosy ary dia nampafantariny Jesosy azy ny amin'ny ilay fiaviany Jerosalema vaovao nitoriny teo aminy. Ary tamin'izay fotoana izay Jesosy dia laobava ihany koa hoe ity Jerosalema izay misy eto an-tany ity ho rava, fa ilay Jerosalema vaovao aharitra mandrakizay ary ho feno ny fitahiana rehetra, ny fahasoavana rehetra ty Jerosalema ty. Fa zao kosa isika izay mbola eto amin'ity tany ity dia andalo fahantrana, fijaliana ary mahonena ny mahitatsika fa ny mahafinaritra anareo Jesosy amin'reto vahoaka reto izay tsomby 5,000 lahy no tonga teo ny aino azy dia mbola isindray ny fifaliana ialany fahantrana rehetra rehefa ho any amin'ny Jerosalema vaovao sika. Ry havako, mahafinaritra izany resaky Jesosy tamin'reto vahoaka reto zany. Ary androany dia tika ihany koa ny milaza amintsika ny tantarany Jerosalema vaovao. Efa mandalo fotoatsara, efa dodina loatra isika ary efa mandalo ny olana maro samihafa tsika ary efa tsy misy anteherana tsony ny amin'ny fahantrana, onena koa ny tombo izay mbola miandry ny fahatongavany tsy hoelany amin'ny ranolanitra ary andray atsika anomana ny fidinantsika eto ambonin'ny tany ireo vavonjy rehetra ao anatin'izany Jerosalema vaovao zany. Ary zay ny fanambarana ao amin'ny Apokalipsy 1:20. Apokalipsy 1:20 dia andeha ho jerentsika eo amin'ny andininy voalohany, fa zao nivaky ny teny aminaran'i Jesosy. Ary nahita lanitra vaovao sy tany vaovao aho, fa efa lasa ny lanitra voalohany sy ny tany voalohany ary ny ranomasina dia tsy misy intsony. Izany no fanambarany Jaona ny amin'ity Jerosalema vaovao na ity tany vaovao ity, izay manasongadina fa hafa mihitsy izy ity, tsy mitovy an'izao tany iainantsika zao na zao lanitra iainantsika zao, fa hafa mihitsy. Ary ny zavatra anankiray fa misongadina eto dia hoe tsy hisy tsony ranomasina. Ranomasina manko dia ho hitantsika io mahery vaika io, fa ranomasina fitaratra zany eo ihany fa mamirapiratra izay azo andianana ditongotra tsara amin'izany fotoana izany. Fa amin'izao io dia mamono mafaty rehefa mandeha sambo na mandeha lakana isika manoloana nyreny ranomasina ireny dia mitaintaina. Fa amin'izany fotoana izany efa io sady nitoetra hoe tsy hisy tsony ny ranomasina fa ranomasina fitaratra. Eo amin'ny andininy faharoa dia zao ny fanambarana, ary nahita aho fa indro tanàna masina dia Jerosalema vaovao izay nidina avy any an-danitra tamin'Andriamanitra, voaomana tahaka ny ampakarina efa miaingo iaona amin'ny vadiny. Zay koa zany ny fahitany Jaona an'ity Jerosalema vaovao ity, izay melosa ady izay iaona amin'ny ampakarina sy ny mpapakatra. Ho hitantsika moa zany iza ny ampakarina ary iza ny mpapakatra. Fa mahafinaritra zany fa dia ohatran'ireny mpivady reny mihitsy izay iaona ao anatin'ny atao hoe mariazy ny fiaonan'i Jerosalema ho amin'i Jesosy. Zany hoe ny Jerosalema izay misy an'ilay tanàna masina, ilay vahoaka an'Andriamanitra masina izay ho ampiakarina miaraka amin'ny Kristy ho eto amin'ity tany ity indray. Ka izao ny fanambarana eto hoe hidina avy any an-danitra satria efa voaomana izy io, satria efa andro vahoaka an'Andriamanitra izay tamin'ny andro ny fiavian'i Kristy dia nijanona rivotaona tany, fa izao kosa dia hidina amin'izay ny mpapakatra sy ny ampakarina, hidina ety tany iverina eto indray ho tany vaovao, ho lanitra vaovao, Jerosalema vaovao. Dia ny andininy fahatelo, toetra mbola mamaritra an'ity Jerosalema vaovao ity. Zao ny fanambarana amin'ny andininy fahatelo, ary nareo feo mahery avy teo amin'ny seza fiandrianana nanao hoe indro ny taberna kelin'Andriamanitra dia eo amin'ny olona, ary izy hitoetra eo aminy, ary ireo olony ary Andriamanitra no hitoetra eo aminy dia eo Andriamanitra. Ao anatin'ity Jerosalema ity ihany koa zany dia manambara fa anisan'ny tena misy toerana anankiray izay voalaza teo fa isy taberna kelin'Andriamanitra hipetraka ao anatin'ilay Jerosalema vaovao, ary ao Andriamanitra araka ny fanambarana izay andehanan'ny olona rehetra enkohaka hivavaka. Zay ny antony hivavahana zao, satria mbola hivavaka isika rehefa tonga any amin'ity Jerosalema vaovao ity na ilay tany vaovao indray, dia ao zany ny olona hiaraka amin'Andriamanitra hitoetra ao ary onona ao mandrakizay. Dia ny andininy faefatra mahafinaritra ihany koa izay tsy tovizany amin'ity tany misy atsika ity ilay Jerosalema vaovao. Dia inona indray amin'ny andininy faefatra, ary ho fafany ny ranomaso rehetra amin'ny masony. Inona zany?
am'izao fotoana zao dia mitomany isika rehefa misy fahafatesana, misy problema, misy re olana maro samy hafa rehetra, fa rehefa ao anatin'ity toerana Jerosalema vaovao ty sady efa ao ny taberina kelin'Andriamanitra dia zao tsisy intsony ranomaso, tsisy intsony ranomaso, tsy tomany intsony zany isika mianakavy reto fa fifaliana mandrakizay no iandrasana ao anatin'izany tanàna zany ho avy zany. Ary zao ny teboka manaraka ao anatin'ny 1:4 io hoy izy hoe ary tsisy fahafatesana intsony. Io manko no mampitomany, io ny anisan'ny tena mafy indrindra ho am'izao fiainantsika izao, misaraka maty ary lasa le olona ohatrany tsy hitantsony, alahelo zany. Ary am'izay fotoana zay dia efa iona moa, efa nisy fionana be da be rehefa tonga Kristy teo amin'ilay fehiviny teo amin'ny ranolanitra, fehiviny teto amin'ity tany itya zay naka ny olona nakany aminy, izy tsy midina fa ny olona no miakatra nakany any an-danitra nanomana an'ilay Jerosalema vaovao. Dia any izy miteny ho foanana ao anatin'n'itya Jerosalema vaovao tya ny fahafatesana. Dia zao ihany koa anisan'ny mahafinaritra sady tsisy alahelo na fitarainana na fanaintainana fa efa lasa ny zavatra talo rehavako malala. Mahafinaritra izany fanambarana an'ity Jerosalema vaovao ty. Aoka ho dodina isika, aoka ho tena ifikitra amin'Andriamanitra isika fa ilay Andriamanitra efa manomana an'izany. Ary zany ny tenin'ny Kristy hoy izy hoe andeha hanamboatra fitoerana ho anareo, ary andeha hanamboatra fitoerana ho anareo aho dia ho avy ndray ka handray anareo ho any amiko, ka izay toerako ny toeranareo, aza malahelo ny fonareo. Zany ny voalaza amin'ny Jaona 4:10 amin'ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Manambara fa zava-misy zany io rehefa niakatra Kristy, ary efa nipotra ndray izy amin'ny fehiviny fandroany dia hitaonany zany olona rehetra zany ary anomana Jerosalema vaovao. Dia zao ny fanambarana amin'ny andininy fahadimy, ary olona mipetraka ambony seza fiandrianana, ino avaoziko ny zavatra rehetra, ary koa izy soraty fa matoky sy marina ireto enindreo. Fanavaozana, misy manko miteny am'izao fotoana hoe avaozana tsy haiko ino, fa ny avaozana zany eto dia ny tany, zay le fanavaozana eto, izay le tontolo kevitra voalazan'ny Apokalipsy 1:20. Avaozana, le avaozana dia io zavatra rehetra tsika ambony tany io tsy hisy tsony rehefa ao amin'ny Jerosalema vaovao, ao amin'ny Jerosalema vaovao dia vaovao avokoa zay fahitantsika ty aloha ny toetra mamaritra an'ilay Jerosalema vaovao. Ka dia matoky sy marina ho ny tompo izany teny zany, tsy resaka anganongano zany, tsy resaka laingalaingy zany, fa rehefa inotsika fa ho avy zany dia ho tanteraka ho aminao io ho amintsika tsiraray avy niditra ao anatin'ilay Jerosalema vaovao. Ny andininy faheniny dia izy hoe ary hoy izy tamiko, miresaka amin'ny Jaona zany izy io amin'ilay fahitana, tanteraka ireo izao n'ilay fiandohana natsoina hoe alfa, ary zao ny antsoina hoe omega na ny fifarana. Ny alfa dia fiandohana ary ny omega dia fiafarana. Zany hoe raha misy ny fiatombona tsy maintsy misy ny fiafarana. Raha nisy ny zavatra rehetra zay nandalovan'i Kristy eto ambony tany dia tsy maintsy faranan'ny Kristy avokoa izany rehetra zany, satria izy no anomana Jerosalema vaovao. Dia zao ny mahafinaritra ao amin'ity Jerosalema vaovao ty, izasy ianao raha maresy eto amin'ity tany feno faratsiana sy fahafatesana sy fanaintainana ity, dia tafita ao anatin'izany miara-miomby nantoko amin'i Kristy, dia ianao no alatsoina hoe mpandresy, ianao le andresy ka ho raisin'ny Kristy ho any amin'izany fiainana mandrakizay zany. Dia zany ny andininy fafito hoe izay maresy no andova izany zavatra izany ho ary Andriamaniny aho ary izy ho zanako. Sika tsara avy reto anie ho amintsika izany teny fikasana izany ao anatin'ilay Jerosalema vaovao, ho mpandresy ka hiteny ilay Andriamanitra, hiteny Kristy hoe zano Andriamanitra aho ary ianao ho zanako, zaho ny rainao ianao zanako, ho zany anie sika andova Jerosalema vaovao. Dia reto misy mamaritra toetra zay tsy ho ao mihitsy, narengy ane tsy ao anatin'ny toetra tsika ireto toetra ireto izay tsy andova Jerosalema. Ao andininy fahavalo hoy izy ny osa zany dia tsy makao, tsy hoe olona efa reraka zany zay atao, tsia fa le olona tsy mba manana fanapa-kevitra, osa amin'ny fanapa-kevitra sady tsy hita mihitsy zay heviny, zany atao osa eto, tsy mba manana foto-kevitra mafonja hoe za dia hijoro hiaraka amin'Andriamanitra, zay le osa. Fa raha vao misy zavatra ohatra mafimafy fa za aloha tsy omba an'io ahy, tsy hiaraka amin'io ireny dia toetra tsy mba tian'Andriamanitra, tsy mandova ny olona tsy manana fanapa-kevitra, ny olona osa ara-kevitra tsy mijoro amin'ny famarinana, tsy andova fiainana mandrakizay. Ary tsy vitan'izany ihany fa tsy andova ihany koa ny tsy mino. Raha tsy nonao zany dia aza mieritreritra hoe za raha tsy mino an'izany Jerosalema vaovao dia fahazamana tena ho any, satria tsy ho azonao mihitsy, tsy ho any ianao
fa ny faniriko tsy osatsika mifanapa-kevitra miaraka amin'ny tompo ary ino sika fa misy zany de ozy izy ato tsy hoany koa ny vetaveta zay olona vetaveta zany tsy haiko fanamaritana zany abominable vetaveta zany hoe nitoetsaina ratsy rehetra de ataony avokoa aza mieritreritra ho any amin'ny Jerosalema fa tanàna masiny zany mendrika ho an'ny olona izany mpamon'olona de tsy miditra any ihany keo ny mpijangajanga okare raha vao manana toetra ny fijangajangany sika tsy makany ihany ko sika ho amin'ny mpijangajanga ny mpanao ody ratsy piskidy zany ireny mpamitak'olona reny a tsy makany ny mpanompo sampy tsy makany ny mpandanga raha zatra mandanga lavy ianao a misy zavatra mandanga tsy hoany am'zany Jerosalema vaovao zany ny zavatra rehetra zay toetra ratsy zany de tsy makany am'ilay Jerosalema vaovao fa misy toerana zay fa amenan'ireo olona reo ndray de ozy izy eo ambany eo hoe ireo de anana anjara any anatin'ny fariafo mirehatra le fariogno zany tsy tehirizana an'ireo olona hoany ka zay zany efa vonona zany zay efa vonona zay fa efa toetranay eo tsia mbola afaka miovy sika manolonany zany toetra ratsy zany ary tsy manomana afo hoany am'zany faratsiana zany Andriamanitra fa ny afo zay tsy maintsy ho atao am'zany fariafo zany anadiovana nyty tany ty alohan'ny petrahany Jerosalema vaovao diovina izy ty rehefa vita ny rivotaona de diovina ty tanitsika ty de petraka eto ndrasika ka ireo zay tsy voavondry efa tavely eto nanana an'ireo toetra reo dia tsy ianao ny tsy tian'Andriamanitra na hodorany fa tsy maintsy anadio ny tany izy dia anisan'ny voadio ao ianao ka maty ao fa Jerosalema de ho tanàna masina raha izao no tiako ambara tsotra ny toetra zay takina ao anatin'ity Jerosalema vaovao ty de toetra tsara satria Jerosalema vaovao de anisan'ny tsara indrindra andeha maraparana ny am'zany Jerosalema vaovao zany satria izay ny fanambarana ao amin'ny Korinthiana voalohany toko fa 12 ka ny 9:4 de zao ny fanambarana ny fahafatesana ny fahavalo farany oreseny eto amin'ty tany tsisika de manoloana fahafatesana mandalo notrokaretina re firifiry mono maty firifiry mono mijaly ary indrindra ao anatin'izao valana retiny corona zay efa misy eto amintsika covid-19 firy efa nodimandry kanefa tsy mety resy mihitsy amin'ny fomba fijery efa misy aretina vaovao ndray misy loza zay mamarana ny amin'ny fahafatesana fa zao kosa io fahafatesana io de tsisy tsony ao amin'ny Jerosalema vaovao zay voatanina tsy ho ela zay Kristy ilay mpapakatra ary ny apakarina dia isika izay voavondry ao anatin'izany Jerosalema vaovao zany satria fa ao ny vahoaka an'Andriamanitra mpidininy eto dia fionambe miaraka amin'Andriamanitra de am'izay fotoana zay mahafinaritra ny teny fikesanany amin'ity fahafatesana ty fa rehefa mitafiny tsy fahalovana ty mety maty ity ary mitafiny tsy fahafatesana ty mety loh ity de zao ho tanteraka ny teny voasoratra hoe ny fahafatesana no resena kalevina ry avako tsisy fahafatesana tsony ary tsika io ny tena isan'ny mavesatra indrindra am'izao fiainana zao ary izay ny fitiavan'Andriamanitra nanafoana fa tonga teto ambonin'ny tany Kristy ary mahafinaritra ny fanambarana hoe fa Kristy teto ambonin'ny tany dia nao am' Jaona toko 7:4 fa toy zao ny tiavan'Andriamanitra an'izao tontolo zao de nomeny ny zanany latokana mba tsy ho very zay rehetra mino azy fa anana fiainana mandrakizay zany hoe ny fitiavan' Jesosy zay le fitiavana ho foanan' Jesosy ny fahafatesana tsy hisy tsony ary ao anatin'ity Jerosalema vaovao izay holovatsika zay iandrasantsika faratra ty amin'ny toetra tsy misy fahafatesana de zasy ianao no voavonjy ao anatin'izany tiako ary ny iantso atsika zay manaraka an'izao fandaharana manokana tianao Jesosy ary miandry anao izy hiditra ao anatin'izany Jerosalema vaovao zany miandry anao izy an'olo tena ka hiala am'ireo toetra ratsy zay voalaza amin'ny indriny ny favalo ny osa ny mpijangajanga ny mpamono olona ireo manao ratsy vetaveta ireo nitoetra ireny tsy tian'Andriamanitra hiditra ao anatin'izany tanàna zany fa zaminy amin'izao androany izao enao io dia andray ilay fitahina lehibe avy amin'i Jesosy de ilay Jerosalema vaovao inoko zany ary eto dia hitondram-bavaka ho anao ho tafiditra somatsara ao anatin'ny Jerosalema vaovao ivavaka isika ry Andriamanitra ray be fitiavana azona iantoka ny am'ilay Jesosy Kristy zay maty ary nitsangana tamin'ny maty nandresy ny fahafatesana na izany aza ny zavatra miseho eto amin'ity tany zay efa ratsy ity ny fahafatesana zany ny fahavalo farany ho reseny ho resy zany rehefa hiditra ao amin'ny Jerosalema vaovao zay ho resy zany rehefa ho voavonjy zay reto ka hiaraka ho ampiakariny Kristy ao anatin'izany Jerosalema vaovao zany ary azo antoka fa tsisy tsony ny fahafatesana
tsisy ranomaso, tsisy ireo fanaintainana sy fijaliana, fa efa lasa ny zavatra taloha zay iainana ireto. Fa fiainana vaovao miaraka aminao Kristy. Ino zay? Anapa-kevitra androany, anao ho tsara toetra, anariny fahazarany ratsy rehetra, fa hivavaka, hientehitra aminao Jesosy, ka hanala ny toetra ratsy, fa ho toetra tsara kosa no tafinay, andovanay Jerosalema vaovao, ka ho ampiakariny Kristy zay amin'ny fotoana zany, ilay mpapakatra ka andova fiainana mandrakizay tsisy fahafatesana intsony. Misaotrany amin'ny teninao Tompo, mankasitraka na dia foy ary zany azo antoka fa mbola afaka hiaino sy andalina bebe kony amin'ny Jerosalema vaovao zay. Eto dia manamafy zay Tompo, aoka ho tsaivinao zay ranodimandry ka hitsangana ao amin'ny fahafatesana, ary zay velona kosa dia aoka ho akarinao andova an'izany Jerosalema vaovao zany. Teny vavaka tononona aminaranao Kristy rery ihany. Amen.